Manolotra ny arabo tonga soa ato anatin'ity vaovao manokana ity, vaovao manokana izay hitondrana amintsika ireo sary misongadina nandritra ny lanonana fampahafantarana ireo kandida 17 andray anjara amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka miaradia amin'ny president Andry Rajoelina izay nitanterahana tamin'ity tontolo andro ity tetsy amin'ny kianjan'ny Kôlizioma Mantsonjombe lanonana fety amandanonana nahafahan'ny vahoaka namantatra ireo kandida ho solombavam-bahoaka ara oary ireto fanadihadiana ireto. Andriany, ny mpoy indray ireo mpanaraka ny revolisiona volomboasary. Andry Rajoelina, mpitarika ny tolona ny taona 1900. Indro izy tonga teto Tsonjombe, anolotra ireo kandida ho fidiana solombavam-bahoaka. Taverina tanteraka ny fientanam-pony revolisiona volomboasary. Rakitra ny loko volomboasary ny teto Tsonjombe androany. Ny loko volomboasary nanamarika ny tolona ho an'ny fanovana ny taona 1900. Nahofahofan'ireo mpitolona ny sainy, ny akanjona ny t-shirt. Lanitra Rakotomanga, kandida solombavam-bahoaka amin'ny boriboritany faharoa eto andrenivohitra, mahatsiaro ny fientanam-po tamin'ny taona 1900. Mahatsiaro ny tamin'ny 2009, ny fitakiana tamin'ny 2009, izany hoe ny tolona izay niraisana tamin'izany, dia izay no mahatonga anay izany hoe mihetsi-pondra amin'izao, satria izany tolona izany dia tolona natao ampitiavana, natao ampilaminana amin'ny dikan'ny volomboasary moa izany dia izay hoe resaka pasifika, izany hoe filaminana, dia fitakiana ao anatina filaminana. Dia tsika izao mbola mitohy ny tolona satria ny adversaire mbola eo. Saotra sy dera, tarika tsy zoviana amin'ireo mpitolona teny amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo mey. Iny lalana iny, hira nanamarika ny tolona ho an'ny fanovana. Ho an'ireto mpihira avy any Ambalavahotseny pari ireto, tsy maintsy tohizana hatramin'ny faran'ny tolona izy ireo izy avy amina tanàna isiny ny tsy fandriam-pahalemana. Mbola vonany ny tolona satria miady hazo ny fandriam-pahalemana tsara ary zay ro tadiavintsika. Ny fientanam-pon'ireo mpomban'ny fiovana, somary nangina hoy ireo mpanaradia, niverina amin'ny tanjany indray izany ankehitriny. Rakitra ireo kandida solombavam-bahoaka natolotry ny vovonana miaraka amin'ny Andry Rajoelina na Mapary Madagasikara. 17 ireo kandida, isan'izany Antoine, platsa kofidiana ho Vohibaty Fianarantsoa, tanàna nahazo ny sambaty be indrindra ho an'ny kandidan'ny hery vavao an'i Madagasikara tamin'ny fiodinana voalohany. Tamin'ny 2009 ny olona teto Madagasikara ny vahoaka manontolo nitako fanovana ary izay ny lokon'ny fanovana no entina teto. Ary raha amin'izao fotoana izao sika tonga amin'izao famerenana ny loko volomboasary izao dia ao anatin'ny fotoana mihitsy ity mbola tokony itoy ny fanovana eto amin'ity firenena ity. Ny tazina ny zava-bita sy ny toetsaina ho amin'ny fanovana, nitambatra ny hery entina androbana ny fandreseny amin'ny 20 desambra ho avy izao. Anomboka rahampitso, samy hiparitaka isaky ny toerana ny latsany avy ireto kandidany mapary ireto. Show politika ho ny fiantsoazy, niavaka tamin'ny rehetra ny fanokafana ny fampielezan-kevitra ho an'ireto kandida solombavam-bahoaka miaradia amin'ny president Andry Rajoelina ireto.
Mianda miambavy, fito ambe folo amizato no total ny reto kandida ho solombavam-bahoaka miaradia amin'ny prezidan Andry Rajoelina nandray ny fiangana teto Antsonjombe ireto. Lanonana, fiaraha-mifaly, mpanakanto maro no nanafana ny fiarahana teto maraina mandra-parivon'ny andro. Zay miaraka amin'ny prezidan Andry Rajoelina foana hatramin'ny farany. Andry aloha fetanam-po miverina indray ilay hafanana taloha. Hita hoe nahafinaritra. Izany hoe mbola vonona ny anohana hatramin'ny farana an'ilay fitakiana fanovana izany? Mbola vonona aloha ilay olona e. Hitako hoe hitako hoe tena mbola vonona ilay olona fa nisy fotoana izany ohatra ny hoe nangatsitsika kely angamba dia izao miverina indray ilay hafanana teo aloha dia ho anahy raha loloha. Solitena avy any Mandridrano, soavina andrina itasy, mitondra ny laharana 11 rapide amin'ny Mandridrano ny filazana azy. 11 rapide amin'ny Mandridrano, eo anatrehan'izany koa reto vahoaka marobe avy any Mandridrano reto amin'ny joro vavolombelona, voalohany indrindra ny fitiavany any président, fitiavany amin'ny Madagasikara dia miaraka izahay satria izay ireo no mitondra ny numéro 11 rapide Mandridrano daholy izay rehetrarehetra eo. Atsonjombe amin'ny folora maraina. Fanesiana ny eto ampidirana. Entitra ny fisavana. Tokana ny antondia ary tsy ireo olona avy eto Antananarivo ihany misy koa ireo avy any amin'ny faritra. Ny tena atondiana ato izao dia anaraka n'ity propaganda ity. Ny verina izany aloha dia ny hoe mba mpitombon'le fandrosoan'le tanindrazana. Hijerany depite, fanohanana depite. Eto ihany koa no sady izarana ny t-shirt volomboasary andravahana ny kianja. Samy mahazo ny anjarany ny tsirairay. Hatramin'ireo mpivarotra ny masaka maka volontany miloko volomboasary ihany koa. Ie, fa natao orange mihitsy ity. Mba atao amin'ilay kolera fotsiny. Atao anatin'ny kianja, efa ora maro no niandry ny ankamaroan'ny olona. Misy ireo efa tamin'ny valo maraina mihitsy no tonga teto. Tonga mantatra ireo depute miaraka amin'ny président Andry Rajoelina, tonga nandratra sy anontolona natao tamin'ny 5/5. Tonga hitondra avo ny voninahim-pireneny reto vahoaka an'Arivo ny eto Antsonjombe ireto. Ny mamarana ity fampalalam-baovao manokana ity ankasitrahantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafo ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.